Namono ao aminareo ry havako ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Vavaka isika. Misaotra anao hatrany izay ry Tompo Rainay izay an-danitra. Ary tsy fisaoranay fa sady fiderana, fankalazana ary fanomezam-boninahitra koa no atolotra ianao. Fa mendrika ianao izany no izao andro vaovao menao anay izao. Apetraka aminao manontolo hatrany ny fiainanay Tompo. Amakivaky an'ity tontolo andro ity. Amen. Omaly isika ry havana dia niresaka ny amin'ny antso sy ny fanovana anarana. Ampatsahivina i Abrahama, lasa hoe Abrahama, noho ny fampizarantsika teto marihana fa tsy izy irery akory no novain'ny tompo ny anarany rehefa nifidiny sy natsoiny. Fa maro ny hitantsika ato amin'ny Baiboly, na ny testamenta taloha izany na ny testamenta vaovao. Akaiky indrindra ary niaraka tamin'ny Abrahama, lasa Abrahama io ny vadiny atao hoe Saray, izay lasa hoe Saray. Genesis 17:10 (andininy 11:10-11:. Noho izany dia azo trandrahana, azo ianarana, tadiavina ireo olona izay natsoin'Andriamanitra ary dia novainy ny anarany. Dia anao fanamarihana koa hoe tsy Andriamanitra irery koa no nanova, fa ohatra hoe tany Babilôna izao ry Daniela dia novaina ny anaran'izy. Efatra amin'ny rahalaka dia azontsika jerena ihany koa izany hoe ny olona nanova ny anarana mba hanova indray koa ny atao hoe ho avon'ilay olona sy ny momba azy ny amin'ny manaraka rehetra. Iny ary tsy hijanona ela amin'iny isika fa andindray ny tantaran'i Paoly apôstôly teo amin'izay niantsoan'Andriamanitra azy no ndeha hoe ho jerentsika ampahany amin'ny tantarany ity. Izany hoe rehefa nifanena tamin'i Jesosy teny an-dalambe an'i Damaskosy dia lavo sady nianjera tamin'ny tany no damba izy dia nitantanana ary tsy nahita izy nandritra ny 3 andro sy ny tsinankanina koa 3 andro. Hitantsika ao amin'ny asan'ny apôstôly 7:2 izany tantara izany. Ary rehefa niona tamin'i Jesosy tahaka an'izany izy dia niova ary dia lasa kristianina ka nirahan'ny Andriamanitra, nirahan'ny Tompo andeha ho any aminy izany i Ananiasy, izay somary natahotra ihany satria nareny lazana hoe tena mpanenjika izany, kanefa dia noho nihiraka nandrahan'ny Tompo azy dia nandeha izy. Dia rehefa avy nametraha tanana ary i Paoly na i Saoly dia niala ilay ohatran'ny kira trondro dia nahiratra ny masony ary dia nihinan-kanina izy. Dia izao no ambaran'ny soratra masina rehefa vita izany eo amin'ny asan'ny apôstôly 7:20 tapany 2 vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Saoly nitoetra andro vitsivitsy teo amin'ny mpianatra tany Damaskosy. Amen. Izany hoe rehefa niova ho lasa kristiana izany Paoly dia mbola nijanona kely 3 andro teo amin'ny mpianatra. Eto no ahitantsika ry havana fa misy ny fanomanan'Andriamanitra nataoko hoe fanofanana ataony ho an'ny olomboantso. Eto dia azo ambara izany hoe i Ananiasy no mpanofana ary koa ny fahitany ny fiainan'ireo mpianatra ireo koa dia efa fanofanana ho azy ary fanofanana azo atao hoe tena mandaitra. Satria taony nahitany izany izao manomboka izao hoe izao ny fanaon'ny kristianina. Io 3 andro nanomanana azy io koa anefa no nanaisany hery satria tsy nihinan-kanina izy 3 andro. Noho izany dia efa fanomanana azy arak-hery koa ny amin'ny antso izay ampanaovan'Andriamanitra azy amin'ny fitoriana ny filazantsara dia ny fandroana ny olona izany ny lalam-pamonjena. Ry havako, zava-dehibe ny fanofanana omen'ny Tompo ny amin'ny olona antsony amin'ny asa voafaritra tsara araka ny fanambarantsika tamin'ny vao nanomboka an'ity lohahevitra ity hoe olomboantso ny mpino ity. Misy fanofanana izany omen'ny Tompo antsika dia eto ary amin'izao amaranako azy dia hoe mba eritrereto hoe ry havana, inona daholo ny efa nanomana ny Tompo anao, inona daholo ny efa nanofana ny Tompo anao amin'ny maha-olomboantso anao. Dia ianao ve dia mihevitra koa amin'ny ankapobeny fa ohatra hoe efa ampy izay fanofanana omen'ny Tompo izay dia mety efa tsy mila intsony ianao, mety hoe tsy ilaina intsony mandinika Baiboly, tsy ilaina intsony ny mandeha amin'ny fanofanana samihafa sy ny sisa fa efa ampy izay. Izay izany mba tiako mba ho zaraina ry havana amin'ny maha-olomboantso izay nifidin'ny Tompo antsika hoe manahoana ny fahitanao ny fanofanana nomen'ny Tompo anao amin'ny mahirany antsika sotenan'i Kristy, antsika kristianina eo anivon'izao tontolo izao. Inona ny efa nanofana ny Tompo anao ary manahoana efa ampy ianao ve ilay izy sa tena mbola mila ianao hatramin'izao? Dia mba nanaraka an'izany koa ve sa tsia? Ry havako, tsara ho eritreretina izany fa olomboantso ianao ka dia mahery aiza amin'ny Tompo, mahery aiza miofana ry havana. Fa izany no tian'ny Tompo
arak'izay asa fanompoana, kendreny, voafaritra tsara ho ataontsika tsirairay avy. An'Andriamanitra indray no voninahitra. Amen. Vavaka ary isika. Saotranao ary izay Tompo ny amin'ny fanofanana izay efa nomenao anay, ary dia mbola vonona izay handray ny fanofanana izay omenao anay koa raha mbola velona Tompo. Irina isangantahanay amin'ny anaran'i Jesosy izany. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesosy. Amen.